Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana na ny AWR. Tao amin'ny tanàna anankiray dia nisy lehilahy mpitoron'ny filazantsara nanao famelabelarana mikasika ny Baiboly. Nanomboka ary ny fotoana. Nitazona vola 50 euro natokotokony ho rahetsy ariary teny an-tanana izy ary nanontany ireo nanatrika ny fivoriana hoe iza aminareo no te azo an'ity voly ity. Dia nisy tanàna maromaro nitsangana namaly izany fanontaniana izany. Dia olona mpitoron'ny filazantsara avy eo. Omeko an'ny anankiray aminareo ihany ity voly ity a, fa andraso kely aloha, misy zavatra ataoko amin'ity voly ity mantsy. Dia nahorongorony ilay vola, naforitrany, niaraka tamin'ny heriny rehetra. Ary dia namerina nanontanitany mpanatrika teo indray izy nanao hoe iza aminareo mbola te azo ity voly ity? Indreny fa mbola maro ihany ny tanana nitsangana namaly izany. Eny ary, ho lay mpitoron'ny filazantsara. Ary inona indray no mety hitranga raha ataoko an'izao ity voly ity? Sady nyraisin'ilay vola nalatsany tamin'ny tany dia nitsakitsahany mafy teo amin'ny vovoka teo. Avy eo dia naveriny napetraka indray ny fanontaniana. Iza ny mbola mila n'ity voly ity? Mazava fa mbola nisy tanana maro ihany nitsangana namaly izany. Ry namako, tiako indray lesona avy amin'izany ianao. Na inona na inona nataoko tamin'ilay vola ho ilay rangampitoron'ny filazantsara dia mbola tianareo ho azo foana ilay vola satria tsy niova ny tombam-bidiny. Mbola nijanona ho 50 euro foana ilay vola. Noho izany ary a, eritrereto ny mombanao. Mba eritrereto kely nge ny fiainanao e, ary ny tombam-bidinao. Efa mba nisaintsaina izany ve ianao? Efa imbetsaka angamba ianao no mety kivy. Matetika no nitsakitsahan'ny olona. Mandrakariva dia nailikilika ary naratsin'ny olona na ny zaka toejavatra mafy teo amin'ny fiainanao angamba ianao. Mety efa nieritreritra ary ianao fa olona tsy misy vidiny intsony. Izao anefa nitsarovy. Olona misy vidiny tokoa ianao eo anatrehan'ny olona ti anao, indrindra fa eo anatrehan'Andriamanitra. Tadidio fa ny tombam-bidin'ny olona iray dia tsy miankina mihitsy amin'ny zavatra tsara na ratsy nataony. Manana ny tombam-bidinao ianao ary afaka manandrana sy mamerina trany ianao mba hatratraranao ireo tanjony ao amin'ny fiainanao. Ampiseho izany tombam-bidinao izany. Azakivy fa izao ny teny fikasana omen'i Jehovah Andriamanitra ho anao. Satria malala eo imasoko ianao, eny be voninahitra ianao sady tiako. Isaia toko fahatelo amby efapolo andinyny fahefatra tapany voalohany. N'écoute pas les pensées de ton cœur qui te font croire que tu es sans valeur. Prête l'oreille à la voix de ton Dieu. Tu es d'un grand prix à ses yeux. Tu es inestimable, inestimable. Plus précieux que l'or et que tous les trésors, tu es inestimable, inestimable. L'amour du Seigneur te rend fort. Si la vie ne t'a pas toujours souri, si ton cœur est blessé, souillé, meurtri, prête l'oreille à la voix de ton Dieu. Tu es d'un grand prix à ses yeux.
Tu es inestimable, inestimable, plus précieux que l'or et que tous les trésors. Tu es inestimable, inestimable, l'amour du Seigneur te rend fort. Il est le Père que tu as désiré, il est l'ami que tu as tant cherché. Prête l'oreille à sa voix aujourd'hui. C'est l'Esprit de Dieu qui te dit: tu es inestimable, inestimable, plus précieux que l'or et que tous les trésors. Tu es inestimable, inestimable, l'amour du Seigneur te rend fort. Inestimable, inestimable, plus précieux que l'or et que tous les trésors. Tu es inestimable, inestimable, l'amour du Seigneur te rend fort. Harena ny fahasalamako. Alio misoroka toy izay mitsabo. Dia mbola manasampifalinanao an-trany hanaraka ny fandaharana ara-pahasalamana no manin'ny AWR na ny onjam-peon'ny feon'ny fanantenana. Mandritry ny minitra vitsivitsy monja no anarahantsika izany koa dia mino finaritra ary. Araka ny efa nambara ombeny ombeny dia vokatry ny otrika aretina entin'ny sakafo hoanina sy ny rano sotroana ary ny tanana maloto no mahatonga ny atsasaky ny aretina sy ny fahafatesan'ny ankizy. Azo soroana tsara nefa izany raha mitandro ny fahadiovana isika rehetra. Ahoana izany ny fomba fitandro ny fahadiovana? Ary ho kely ary mifandaharantsika. Arosoy amin'izay ny sakafo raha matoa. Ndana aloha misasatanana fa ho karakaraiko e. Oaraka izy a! Avy manasatanana miaraka amin'ny dada fa hisakafo. Sady hitako nahaloto mihitsy ny tanana avy tany an-tsahatany. Samy manasatanana voalohany. Ataovy atao anaty koveta ato ny tanana rakizy fefa misy rano ty a. Zay! Ndana amin'izay fa vita. Oorbona! Oh! To tsy sasanao amin'ny savony akory ny tanany reto ankizy. Amin'izay rano efa avy nanasako viliange io rano e. Tsy maninona re iro mari fa aza sarotiny a. Efa madio io sady tsy mahita savony eto a. Mahasolo savony ny lavenina arbona rehefa tsy misy a. Ary ireo efa misy fa ianao ny tsy mijery. Tsy hitany masontsika ny ny otrika aretina mipetaka eny amin'ny tanany. Fa rehefa sasana amin'ny rano madio sy savony na lavenina ny tanana dia voasoroka ny mikroba sy ny loto tsy hipetaka amin'ny sakafo sy hiditra any am-bava. Fisoroana aretina maro any izany e. Endre raha matoa, avirak' izy mamerina manasa tanana amin'ny rano madio sy savony a. Tsy ny ankizy ihany fisika menakavy e. Raha ny ankizy manokana no resahana satria mazoto milalao eny an-tokotanina eny amin'ny toerana rehetra iny ny ankizy dia mora misy kankana izy. Ny kankana nefa sy ny atodiny dia hita eny amin'ny amany, ny diky na ny tay na ny tain'ny biby, eny amin'ny rano sy ny tany. Ny kankana ihany koa dia hita ao amin'ny hena tsy masaka tsara. Ka raha avelantsika enjenjeny fotsiny zaza nefa isika tsy mahavatra manadio ny zanantsika
dia mety hiteraka aretina maro samihafa eo amin'nyzanantsika ireny loto izay mipetaka eny amin'ny tanany na tafiditra any ambavany ireny. Ny vahaolana izany mba hitandroana ny fahadiovana isoroana ireo aretina maro izay miteraka fahafatesana ho an'ny zaza matetika dia izao: sasana amin'ny rano madio sy savony na amin'ny rano sy lavenina ny tanana mba hialany ny otrika aretina. Tsy ampy anefa ny fanasana tanana fotsiny fa tsy maintsy asiana savony hoy isika, ary raha sanatrika tsy manana savony ianao dia azo atao tsara ny mampiasa lavenina, kosehana amin'ny lavenina ny tanany zaza, tanany ankizy, ny tanantsika olondehibe ihany koa, dia avy eo kobanina amin'ny rano madio. Ny fanaovantsika an'izay fihetsika tsotra izay dia misakana ny otrika aretina, ny mikroba, ny loto mba tsy hipetaka eny amin'ny sakafo izay horaisintsika ka ho tafiditra ao anatin'ny vava rehefa mihinana azy isika. Mizaza indrindraindrindra moa ny tena resahany eto amin'izany. Miaro mikankana ihany ko a ny fanasana tanana. Tokony hisy rano sy savony mandrakariva na rano sy lavenina mandrakariva eo akaiky ny lavapiringa mba hamora ny olona rehetra, indrindra fa ny zaza, manasa ny tanany amin'ny rano sy ny savony na amin'ny rano sy ny lavenina. Verina indray izany fa eny akaiky ny lavapiringana ny kabone dia tokony hisy rano madio sy savony na rano sy lavenina mba hanasana tanana avy hatrany rehefa mivoaka avy ao anatin'ny kabone na ny lavapiringa isika. Tadidio tsara fa tena ilaina ny fanasana tanana rehefa avy mangery na avy mamitra zaza ianao. Sasana ihany koa ny tanana rehefa avy mikarakara biby. Na biby inona na biby inona ny raisintsika dia tokony hanasa tanantsika aoriana amin'ny fandraisana azy ireny, na avy mandray sakafo manta. Ankoatran'izay ihany koa dia sasana tsara ny tanana raha vo mikarakara na mandroso sakafo isika, na mihinana sakafo na andeha hamahana zaza. Averina indray izany satria matetika varimbariana isika dia tsy mahavatra, fa mba hisoroana ny aretina isan-karazany dia sasana tsara ny tanana izay vao manomboka mikarakara sakafo isika, izay vao manomboka mandroso sakafo isika, na ho an'ny olondehibe na ho an'ny zaza, na melohan'ny hinanana na melohan'ny hamahanana zaza. Na isika olondehibe izany a na ny zaza dia tokony hanao izay fihetsika izay avokoa, ary indrindra indrindra satria hoy ny tenin'Andriamanitra hoe zaro amin'ny lalana tokony alehany zaza dia ny mbola kely izy dia ampianaro anasa tanana mandrakariva rehefa avy mangery alohan'ny sakafo mba hisoroana ny otrika aretina izay miteraka aretina sy ny fahafatesan'ny zaza. Mazoto manao tanana mbava ny ankizy matetika. Noho izany a tsara raha sasana matetika ihany koa ny tanany, indrindra rehefa avy ny lalao izy. Ho antsika lehibe izany a dia tadidio fa ny ankizy dia tia manao tanana mbava. Anjarantsika lehibe izany a no manasa ny tanany matetika, indrindra rehefa avy milalao izy. Hitantsika fa tena azo tanterahana tsara ny fomba fitandroana ny fahadiovana mba hisoroana ny aretina maro, indrindra fa ny aretim-pivalanana izay matetika mitranga eo amin'ny ankizy, ary tena mahatonga ny fahafatesan'ny zaza sanatri ny vava raha toka miombo ny aretina. Anjarantsika izany manao fampiarana. Ry ray aman-dreny, rankizy, isaky ny manasa-tana antsika menakavy dia sasao tsara amin'ny rano madio sy savony na lavenina ny tanana mba hialan'ny otrika aretina tsy hipetraka amin'ny sakafo sy hiditra any am-bava, dia ho voasoroka ny aretina maro. Mahafinaritra ny madio ô! Mitondra fifaliana, mitondra fahasalamana ho anao sy ny manodidina anao ny fiainana ao anatin'izany fahadiovan'izany mandrakariva. Ary tsaroa fa ny fahendrena avy any ambony dia madio aloha, hoy ny voalazan'ny soratra masina. Ataovy ary ny fampiarana. Atreto ihany koa aloha ny fiarahanao tamin'ny fanjany aina sy ny teknisianina samma izay nanolotra iny fandaharana ara-pahasalamana iny. Hitahantsika rehetra ny Andriamanitra.
Celeste Mandroso. Fanaonao no tinao tsapako ilay fitina tolotra matianao re no ny fitiavanao niranao zay ny tetety sakako sava miafina Fetra ni fitiavana Salvam mia fina mia fina Zaitu Iana uireri nua Tau kufiainana Ancoci in fiainuna amnia lalan podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni Facebook isan'andro amin'nyity pejy ity AWR feon'ny fanantenana Zaina Tsapa kutuku Mafitami na ure Imunano avali kyuro Sulebe Tiku lociana Tiku lociana Tena mamikina Mamikina Tulu chuana ure Ifitiava ku VR manolotra ho anao feon'ny fanantena manolotra ny arabantsika rehetra indray tafahoana amin'izao fotoana manokana fa hatsika mifampahery sy mandray ny afatra avy amin'andriamanitra izao loha hevitra androany dia ny hoe tsy manadino antsika andriamanitra manasanao ary hiaraka hivavaka isika sotra tompo noho ny tombontsoa manokany menao naika afaka hitoetra eo an-tongotra ao amin'izao fotoana izao iaino ny afatra ao amboary izany ho vasim-panahy ary indrindra ho teny fampahirezina ho anaitsary avy ny tokantrano ny olona miaino izao fandaran'izao ani dia hikitika ny fony izy ireo ianao mba ho tany lonaka andray izany teny izany ahasoa azy sy hahafahany mampiditra anao ho an-tranony aminaran'i jesosy amen tsy manadino antsika andriamanitra ny tantarany elia no mampatsia sy mahatonga avy atrany dia ao an'eritreritra izay tsy fanadinoan'andriamanitra
antsika izay. Raha mijery ny mpanjaka voalohany toko fafitambifolo mantsika andiny fahatelo sy fahevatra dia nomena nyity mpaminanin'andriamanitra ity ny teny fikasana sy hoe efa fikarakarana sahady ny amin'ny fiainany hiatrehny ny zava-misy rehetra. Dia zao ny fanambarana amin'ny mpanjaka voalohany toko fafitambifolo andiny fahatelo sy ny fahevatra. Koa nyreny rano nosotronao ary ny goaika nefa novidiako hamelonanao. Teny sarotra izany fanambarana izany satria raha nyrenirano dia azo antoka fa tsy misy olana satria azo antoka ny ahitana azy eo amin'ny fotoana ilana azy. Fa ny hoe goaika kosa ny hoe hamelona dia to sarotra inoana raha fijery maha olombelona ny jerena. Iza no nome hanina ho an'ilay goaika ary goaika iza izay tsy fantatra akory? Izany to zavatra izany no nitranga rehefa nomen'andriamanitra baiko Eli ho any amin'ny renirano ny kerita. Nyzavatra mahafinaritra nefa amin'ny andiny fahadimy amin'io mpanjaka voalohany toko fitambin'ny folo dia naneho fankatoavana ilay mpaminanin'andriamanitra. Mpanjaka voalohany toko fitambin'ny folo andiny fahadimy dia lasa izy araka ny teniny Jehovah. Fihetsika matehidera izany ary fihetsika ho modely ihany koa satria tena ny antehitra tamin'andriamanitra tanteraka izy araka ny hevitry ny anarany ihany. Tsy nisalasala Eli, tsy nakatoko tsara ny hoe amin'ny firy ny goaika tonga. Ao namantarina fa ty goaika ty ilay hitondra sakafo. Tsy niady hevitra, tsy nangataka fanazavana ny hoe tena azo antoka marina ve? Fa zavatra mahafinaritra hoe dia ny hoe sarotra inona izany fanambaran'izany kanefa nandeha mpinoana Eli araka ny teny Jehovah dia nanao araka ny baiko menazy. Ny zavatra mitranga rehefa nipetraka ela tao amin'ny toerana izay nipetrahany manoloana ny renirano ny kerita Eli dia indro olana lehibe anankiray. Dia zao ny voalaza amin'ny mpanjaka voalohany toko fitambin'ny folo andiny fahafito. Mpanjaka voalohany fito ambin'ny folo andiny fahafito dia noho ny ela dia ritra ny rano, noho ny tsifisy ny ranonorana amin'ny tany. Eo indrindra no izy tomako ny sainao ry peny malala. Hatramin'izay raha mbola tonga teo amin'ilay toerana izay nipetrahany Eli dia nandalo eo masony mandrakariva rano mikoriana izay antoka lehibe ary fatokina lehibe fa isotro rano sy ampiasa ty rano ity amin'ny fotoana rehetra. Indro anefa ritra ny rano, olana lehibe satria ahoana izany ny toy ny manaraka rehetra? Mitoerantsika amin'ny toerana Eli raha mbola tsy ritra ny rano dia azo antoka sy antenaina fa isy rano sotroana. Izao anefa ritra ny rano dia nahoana ny fanantenana sy ny toy ny tantara? Ny zavatra mahafinaritra dia izao, nandalo fitsapana ny finoana Eli satria manoloana azy izany izao dia ny hoe maketaheta sa tsy, satria azadinoana fa rano ny aina ary tena iankinany fahavelomana izay ka sary anankiroa izany no mitranga eto dia ny hoe ho faty sa ho velona. Tao anatin'izany toejavatra sarotra izany indrindra ilay mpaminanin'andriamanitra dia naneho ny tanan'andriamanitra fa tsy adiny velively ny fisiny. Io ry peny malala no lesona tiako hosotomina amintsika dia ny hoe aza mieritreritra mihitsy ny hoe bitika sy kely a manoloana n'ity planeta tany ity anika tsy hitan'andriamanitra? Tsia, mibanjina sy mijery anao mandrakariva andriamanitra. Amin'ny fotoana izay tena mahatorakovitra antsika mihitsy, fotoana indrindra izay tena mahamaizina ny fanantanana eo anoloantsika ary fotoana indrindra izay azo antoka fa tsy misy azo ianteherana, eo indrindra andriamanitra no miditra antsehatra. Araka nambarateo dia ny hoe tsy manala ny masony amintsika andriamanitra. Raha zohina maso dia ny hoe firy amin'ny mponina tamin'izay fotoana izay no fisiny Eli kanefa tsy nanadino azy andriamanitra. Tsy namela azy ho faty ny anohanina sy ny etaheta andro manalina izy na dia ritra aza ny renirano izay any fanantenany
ary hita fa misedra olana ilay mpaminany. Tahaka anao ihany koa mety andany olana sy fahakiviana ary tomaizina ny oavinao rehetra. Ripeny malala, eo indrindra Andriamanitra no miditra mitsehitra amin'ny fiainanao. Eo indrindra Andriamanitra no maneo fa eo ambany maso ny mandrakariva ianao, ary tsy adiny mihitsy na ny fotoana maizina aza. Tian'Andriamanitra lesona sarobidy horaisintsika izany tantara ny Elia izany. Tany anefitra ritra ny renirano, tsy nanalany masony teo amin'ilay mpaminany Andriamanitra. Azo antoka fa andro aman'alina dia nibanjina azy, tahaka ny fimbadian'Andriamanitra anao Andriamanitra. Aza metrehitra ny hoe aiza nditan'Andriamanitra amin'ity tranoko ity, fa mijerinao Andriamanitra ary tsy manadino, mahita ny zavatra mitranga rehetra amin'ny fiainanao, mahita ninoninona olana zay sarobahana. Aza dinoana fa tao anatin'ny haintany inge no nitranga teto, ritra ny renirano zay hany fisotro ny Elia. Zany hoe andalo haintany goavana zany ty mpaminan'Andriamanitra ity. Tsy nanadino Andriamanitra fa nidika mitsehitra. Ripeny malala, ny fiainanao mihitsy no tian'Andriamanitra hidirana ntsehitra amin'nytian'io ity. Mety manay ianao hoe andalo haintany ny fiainako, andalo olana ny fiainako manontolo, tsia. Izao indrindra mantsy ny antson'Andriamanitra ao amin'ny Isaia 5:10 andinin'ny fahadimy ambin'ny folo. Isaia 5:10 andinin'ny fahadimy ambin'ny folo dia izao ny ambarany: mety manadino ny zanany minono va ny vehivavy ka tsy hamindra fo amin'ny zanaky nalaokin'ny kibony? Eny, mety manadino ihany izy, fa izao kosa tsy mba manadino anao. Iripeny malala, ho anao indrindra zany teny fikasan'Andriamanitra izany. Ny reny mety manadino ny zanany ny amin'ny mahasoa azy ara-sakafo sy ny sisa rehetra, fa eto Jehovah dia manao sony mihitsy ny hoe fa izao kosa tsy anadino anao. Ianao no ny antefan'ny hafatra amin'ny teny io ity. Ianao mihitsy no tian'Andriamanitra lazaina hoe ianao izay miaino izao fandarana izao tsy manadino anao Jehovah, tsy manadino anao ilay ray ao ambony, ary indrindra amin'izao vanim-potoana sarotra sy maizina ilalovana izao, dia tsaro fa eo akaikinao Andriamanitra. Indro andinin'ny 5:10, efa vitako tomboka vatsy ampelatanako ianao, ary tsy mandao, ary ny mandanao dia ho natrehako mandrakariva. Ripeny malala, vita tomboka vatsy ampelatan'Andriamanitra ianao, na kipery kely sy bitika aza, dia tsaro fa tsy adininy mandrakizay. Iaraka hivavaka isika. Misaotra tompo no ny tombontsoa manokana nomenao anay androany ny amin'ny tantarany Elia mpaminany. Na dia lavitra sy nitokana irery tany anefitra aza ty mpaminany ity, dia tsy noadolonao rehefa ritra ny renirano. Ilay any fanantenany, ilay toko fa avelona azy isan'andro isan'andro. Tompo amin'nyteny ity dia jereo manokana koa ireo mpiaino izao fandarana izao. Jereo manokana koa izao mangila tsofina miaino izao afatra avy aminao izao. Bitsio izy ireo fa tsy anadino azy ireo anao mandrakizay, ary dia hitay azy mandrakariva ary ho manda ho amin'izy ireo ianao isan'andro isan'andro. Aminaran'i Jesosy, amen. Ny namanao mpiara-mianatra ny pastora Andrianjafra Mam Silvestre no nampita ny afatra ary mirary soa sy fitahiny tompo mandrakariva ho anao. Tarika, cœur de Lille. Zao fiainanao
WR izay ilay onjany fanantenana. Téléphone 034 06 797 62. Mahazofa endrena, mahazofa lalana. Fianarana sy fanabezana, androtany ty tanindrazana, fahaizana sy fahendrena, olovan'ny ty firenena, erena zareo tsy mahaitra.
atsara manajery lavitra ny fianarana re azajanona fa manomana na olombanina dia ankafaliana mandrakariva no ionana aminao mpiendray tafahoana soa matsara amin'ny alalan'izao onjapeo izao sika miaraba tompokolahy miaraba tompokovavy mirary ny soa mandrakariva e ary maniry ny ahitanao soa anatin'izao fandaran'izao indrindra indrindra ihany koa miarabanao na mandrandrilahy faly miarabanao mpiainy tsy ankanavaka no sady manasanao hanjoy izao fandaran'izao hatramin'ny farany miarabanao ihany koa namanady joelylantormisa ya melohan'ny iresantsika ny loha hevitra izay horesanandroany dia tsara mandrakariva ny anatanterantsika vavaka ho an'ny mpianantsika eto amin'ny fandarana asaina anao namanajoely mba hanatanteraka izany rahainao tsara sy masina indrindra zay any an-danitra misaotra anao izahay noho ny tompontsoa izay mbola nomenao ho anay mandraka kehitriny a dia indrindraindrindra ny aina sy mifofinaina mbola omenao anay menao hery izahay tanjaka fahasalamana ahafahana manatanteraka izao fandarana izao ary indrindraindrindra reto mpiaino izay manoloana anay reto dia misaotra anao koa izahay noho ny amin'ny fahasalamana nomenao azy ireo mandrakariva maniry izahay ary mangataka mba omenao hery tanjaka mandrakarivo zany ray aman-dreny zany ahafahany manabe ny zanany mba anana fahahindreny zany zanany zany ary mba isy mandrakariva ny fangatiavana ao anatin'ny tokantrano engane ireo zananyireo koa izaza hendry ho pakatora ray aman-dreny ary mba ho anisany ny lova zay hoentiny rairay aman-dreny ireo any amin'ny fiainana mandrakzay de tonoana mivavaka noho ny amin'ny anaran'i jesosy rery ihany amen tena ilaina tokoa ny vavaka eo amin'ny fiainana eo anivon'ny fiainany tokantrano tsirairay avy ka ankasitrahana mandrakariva ianao namana joelanto arimisa ny amin'ny fanatanterahanao zay vavaka izay ia andeha ry iroso amin'ny resadresaka izay efa nomanina ho an'ny mpiaino isika teo aloha isika namana joelanto arimisa dia ny resaka makasika loha hevitra lehibe iray ny fanambadiana no resantsika tamin'ny fandarana teo aloha ny makasika ny tokotokony ho fiainan'ny mpivady vao sy ny fiainan'ireo ray aman-dreniny andaniny sy ankilany dia no resantsika tamin'izay no hoe inona moa zany a no anjara toeran'ny ray aman-dreny a manoloana ny tokantranonjanany dia resantsika namana joely fa ny ray aman-dreny a amin'ny maharay aman-dreny azy dia tokony ho ray aman-dreny mpanolotsaina ray aman-dreny mpanolo hevitra ray aman-dreny izay mpitsiditsidika sy mamangivangy ny tokantranonjanany fa tsy sanatri ny vava ray aman-dreny mpitsikilo na ray aman-dreny atao hoe mitsabaka amin'ny tokantranonjanany satria misy ilay tsodrano manao hoe marena tokantrano e dia efa noresantsika teto amin'ny fandaharana ny dikan'izay fa fanomezana fahaleovantena tanteraka ny zanany a izay tantana ny tokantranony izay no hevitra le hoe marena tokantrano kanefa na izany aza dia azon'ireo ray aman-dreny atao ihany a ary tokony ho atao mihitsy a ny manampy an'ireo zanany raha toa ka misy a ny atao hoe tsy fampiana eo anivon'izany tokantranonjanany zany eo zany no ohatra ny ataontsika hoe mety ho tsy fampiana ara-bola nga mety ho tsy fampiana amin'ny lafiny maro e
fa tsy tokony hirimbelona zany any ray aman-dreny manoloana an'ireo olana maro samihafa izay miseho eo amin'ny tokantranonjanany. Fa zao kosa nefa raha toka miseho zany olana zany na miseho ny tsy fisiana eo amin'ny tokantranonjanany na zavatra hafa azy, de ny resahantsika teto aoka tsy ho ray aman-dreny mpandatsa ianao ray aman-dreny, fa ho ray aman-dreny mpitondra tantsoroka mba ho fanamaivanana ny olana sy ny vesatra zay mianjady amin'ilay tokany tranonjanakao. De nisy ohatra nomena moa tamin'izay na manajoely azo nao ampatsahivina ny mpiainy ve hoe to ohatra ny resaka hoe makasika fanafodin'ny dokotera ianao tamin'izay? Tena azoko ampatsahivina satria tamin'izay tsika de ny resaka hoe io fihetsika zay ataon'ny ray aman-dreny io zany a dia noaritsika tamin'ny fanafody zay nomeny dokotera. Ny fanafody zay nomeny dokotera zany raha ohatra ain'ilay marary ny mampiasa azy atsaka ny sy andavany dia mitondra soa ho an'ilay marary lay fanafody. Izany hoe tiana ambara zany de hoe raha hain'ny ray aman-dreny tsara zany ny mampiatra sy maneho fitiavana ny zanany dia tena tanteraka tokoa le hoe marena tokantrano ary mitondra soa ho an'ny tokantrano zanany izany fihetsika izany. Fa raha toa ka tsy hain'ny marary indray ozytsika ny mampiasa n'ilay fanafody zay nomeny dokotera de tsy ahasoa an'la marary mihitsy ilay fanafody fa mety andratra na anapotika na mety ahafaty tanteraka n'ilay marary ny fanafody zay nomeny dokotera raha tsy hain'ilay marary mampiatitra azy. Izany hoe raha tsy hain'n'ray aman-dreny ny manatanteraka n'io marena tokantrano io ka manome malalaka sy manome fahaliovatena tanteraka nyjana ny tantana ny tokantrano dia mety hamotika an'ilay tokantrano zany fihetsika zany, mety harava tokantrano zany fihetsika zany ary mety ampisy olana eo amin'ilay ray aman-dreny zanaka zany fihetsika zany namana rilahy. Raha azoko zany namana joelanto aramisa ny resaka nataonao teo a de zao ny ataontsika hoe mety tsy ho fahaizany ray aman-dreny mampiasa ny adidy a izay napetraka andriamanitra taminy tamin'ny maharay aman-dreny azy manoloana ny zanany atramin'ny fahakeliny izay azo lazaina hoe teo ambany saoka ny ray aman-dreny ireo zanan'ireo ka hatramin'ilay zanany efa mitondra tokantrano de mety ho lasa poizina manimpy zay, poizina mamono ary poizina mamotika ny tokantrano zanany. Zay mihitsy le tiana ambara zany hoe mila fahaiza manao ny ray aman-dreny zany ny fanampiazana ny zanany. Apatsihivintsika foana na manarila fa nametrahan'andriamanitra adidi ny ray aman-dreny amin'ny fanampiazana ny zanany ka rehefa tsy tanteraka ao zany de tsy fanohitra ho an'ny tokantranonjanakao ianao ray aman-dreny fa lasa vesatra. Dia za zany nieritreritra ny hoe vesatra io de miariko tamin'ny oronatsy indray le izy namana rilahy hoe rehefa tsy hain'ny ray aman-dreny ny mampiatra sy maneho n'izany fitiavany zany manome n'izany fanabiazana ny zanany zany mba hanana ny tokantrano vanina sy mitraka ary miarina dia lasa miorona tahaka amin'ny horonatsy ilay tokantranonjanany fa tsy mivelatra anana ny maizy azy izay mivelatra mitondra fahatsarana eo anivon'ny ankohonany, eo anivon' izy mivady aloha voalohany indrindra, eo anivon'ny fianakaviany, fianakaviany lahy sy ny fianakaviany vavy ary mety hiparitaka eny anivon'ny fiarahamonina ray manontolo. Zany fihoronan'ny tokantrano zany raha tsy hain'ny ray aman-dreny ny mametraka izany fanabiazana tsara izany. Tsaroko eto namana joelanto arimisa fa efa nyresaka mikasika n'io adidin'ny ray aman-dreny amin'ny zanan'io tsika tamin'ny fandarana tany aloha de tsinony zany fa ilay ho avy efatra mety ho tsaroanao mpiaino angamba tamin'izay tsika de nyresaka fa ny ho avy voalohany a de ny fanomanany ray aman-dreny ny zanany raha mbola eo ambany fiadidiana izy ireo eo ambany saokany a ireo zananireo izay tsy ahivina ho anao mpiaino ihany fa maharitra
roapolo taona be zao a ny fanaovana an'izany. Mm-hmm. Misy adidiny zanany ihany ko anefa amin'izany, zany hoe samy manana ny adidiny zany, na ny ray aman-dreny na ny zanaka. Fa lazaina kosa hoe ny ray aman-dreny a no tena tompony andraikitra voalohany. Ny ho avy faharoa de rehefa mahavita fianarana la zanaka ka efa mahazo asa hamelomany tena sy hamelomany ny olona izay nalainao vady sy izay ho zanany, saingy miankina betsaka tamin'le fanomanana voalohany ihany ane izy io e. Ia, ny ho avy fahatelo de ny fanomanany ireo ray aman-dreni ny zanany amin'ny fanorenany tokantrano. Io fanomanana io a no atao de mba ananan'ilay zanany a lay antsoina hoe rafitsaina sy fahaiza manao rehetra izay hoentin'ilay zanany a miatrika ny tokantranony. Ny ho avy fahaefatra kosa indray a de fanomanan'ilay mpivady mihitsy, ireo mpivady vao mihitsy ny zanany izay ho ateraka izy ireo na ny taranany zany, mba ahatonga ireo taranan'ireo a ho vanina anana ny maizy azy. Zany tokoa namana lehilahy, zay ny resaka efa nyresantsika tany aloha le hoe ho avy efatra fanomanany ray aman-dreniny zanany a ho amin'ny tokantrano sy ny sisa. Raha fitinina le resaka namana lehilahy de zao, ny fitenena ny ray aman-dreny amin'ny zanany hoe maharena tokantrano de midika fa vitany avokoa ny adidiny rehetra teo amin'ny fanampiazana ny zanany. Fa anjaran'ilay zanany sisany manaraka rehetra zany rehefa tonga any anivon'ny tokantranony a ilay mpivady, ary tenenina fa mahaleo tena tanteraka ireo zanandreo amin'ny fitondrana sy ny fitantanana ny tokantranony, ka tsy misy tokony hitsabatsabahany ray aman-dreny ny tsony ny tokantranon'ireo zanandreo, satria efa ampy ny roapolo taona be zao araka ny voalazanao tena manarila, araka ny voalazantsika tany amin'ny fandarana tany aloha, roapolo taona be zao nanabiazany ray aman-dreniny azy. Fa anjaran'ilay zanany no manao izay hiarena ny tokantrano de tanteraka ny mihitsy le hoe maharina tokantrano ny mpivady. Ia, fanentanana zany no ataontsika amin'ireo ray aman-dreny namana joelantor misy. Ho antsika ray aman-dreny, fitaony adidinao amin'ny fanabiazana ny zanakao mba ananany rafitsaina sy ahatonga azy ho tena olombanina sy tompona andraikitra, fa tsy ho tompo toerana fotsiny ihany. Fitenintsika eto amin'ny fandarana matetika izany, ataovy ny anatranatra, aseho fifampiresahana mikasika ny fitondranan'izany tokantrano izany, ary aoka tsy ho tsabatsabahana ny tokantrano zanakao, fa aoka hanana fahaleovanteny izy ireo eo anivon'izany tokantranony izany, eo amin'ny fitantanana, eo amin'ny fitondranan'izany tokantranony izany. Ny zava-dehibe dia zao ray aman-dreny, manana fahatokisana fa vitan'ireo zanakao ireo izany. Ainy no mitantana an'io tokantrano io, satria efa ampy azy a ireo fanabiazana rehetra nomenao azy. Fianarana sy fanabiazana anrotany ty tanorazana fahaizana sy fahairena. Dia izay indray ary no masaka azona tolotra fa mametraka ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray raha sitrapon'Andriamanitra ny namanao Joely Antoarimisa sy Rila veloma. Darika misoa Fati ma pareri anche
awr izay ilay onjany fanantenana. Teninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Asaina ianao hiaraka aminay mandritra ny minitra vitsivitsy hiara-ndalina ny tenin'Andriamanitra. Miaraka aminao eto ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Andretsikivy. Voahozina eo amin'ny hazo, izany lohateniny fianarantsika anio. Misy fahamarinana voalaza ao amin'ny Deuteronomia izay averin'ny Paoly ao amin'ny Galatiana toko fahatelo, nefa dia novan'ny olona ny heviny. Andeovaka itsika aloha reto andininy ao amin'ny Deuteronomia reto. Deuteronomia toko fahafito amby roapolo andininy fahaenina amby roapolo. Deuteronomia toko fahafito amby roapolo andininy fahaenina amby roapolo. Hozonina izay tsy mankatòa ny tenin'ity lalànyity ary ny vahoaka rehetra hanao hoe amen. Toko faraika amby roapolo andininy faharoa amby roapolo sy telo amby roapolo. Deuteronomia toko faraika amby roapolo andininy faharoa amby roapolo sy telo amby roapolo. Ary raha misy olona manao fahotana izay tokony hahafaty azy ka atao maty ary antona amin'ny azo, dia tsy avela ilokalina eo amin'ny azo ny fatiny, fa tsy maintsy alevina ho androtriana izy. Fa voahozin'Andriamanitra ny miantona amin'ny azo, koa aza lotoina ny taninao izay omeny Jehovahandriamanitra ao anao olovanao. Dia ahoana hoy Paoly eo amin'ny Galatiana toko fahatelo andininy fahafolo ka hatramin'ny fahefatra ambin'ny folo. Galatiana toko fahatelo andininy fahafolo ka hatramin'ny fahefatra ambin'ny folo. Fa izay rehetra miasan'ny lalàna dia eo ambanin'ny fanozonana, fa voasoratra hoe voahozina izay rehetra tsy maharitra mankatò ny zavatra rehetra, voasoratra ao amin'ny bokyn'ny lalàna. Ary hita maromarina fa amin'ny lalàna dia tsy misy olona marinina eo anatrehan'Andriamanitra, fa ny marina ny finoana no ovelona. Ary ny lalàna tsy araka ny finoana, fa izay mahatandrina izany no ovelona aminy. Kristy nanavitra anay tamin'ny ozin'ny lalàna satria tonga voahozina monjy anay izy, fa voasoratra hoe voahozina izay rehetra miantona amin'ny azo mba ho tonga amin'ny jentilisa ny fitahina ny Abrahama ao amin'i Kristy Jesosy, ary mba ho raisintsika amin'ny finoana ny teny fikasana ny amin'ny fanahy. Mampalahelo fa ampiasaina eo amin'ny fivavahana kristianina io Galatiana toko fahatelo io ho fanamarinana ny tsy fitandremana ny didi folo, ary mazava ho azy fa atao antony tsy hitandremana ny didi fahefatra koa izany. Tsy miteny manohitra ny lalàna nefa Paoly eto, ary azo antoka fa tsy misy ao amin'ireo andalan-teny ireo manamarina ny fandikana ny didy, anisan'izany ny sabata. Ao amin'ny andininy fahafolo no misy ny hevi-dehibe izao no voalaza ao Galatiana toko fahatelo andininy fahafolo: fa izay rehetra amin'ny asan'ny lalàna dia eo ambanin'ny fanozonana. Rehefa izay dia averina izay voasoratra ao amin'ny Deuteronomia toko fahafito amby roapolo andininy fahaenina amby roapolo izao no voalaza ao: hozonina izay tsy mankatò ny tenin'ity lalàna ity, ary ny vahoaka rehetra hanao hoe amen. Tsy ny fankatoavana ny lalàna tsy akory ny olana,
fa ny fiankinana amin'ny lalàna. Ny tsy fankatoavana azy no mitondra ozona fa tsy ny fitandremana azy. Jaona tiny Paoly ambara, tsy vonjena amin'ny asan'ny lalàna sika fa amin'ny fahafatesan'i Kristy ho antsika izay homenantsika amin'ny finoana. Izany hoe izay nataon'i Kristy ho antsika teo amin'ny azo fijaliana no asongadiny amin'izany. Noraisin'i Paoly ny Deuteronomy 5:20-30 mba hanindrinany izany hevitra izany. Nanao tahaka an'i Jesosy Paoly teto, nampiasa ny voasoratra hoe izay maneho ny fahefan'ny testamenta taloha. Inona moa no ambaran'io andininio? Deuteronomy 5:20-30. Deuteronomy 5:20-30. Dia tsy avela ilokalina eo amin'ny hazo ny fatany, fa tsy maintsy alevinao androtriny ihany izy, fa voahozon'Andriamanitra ny miantona amin'ny hazo, ko aza lotoina ny taninao izay omeny Jehovahandriamanitra ho anao olovanao. Laha tsoratra miresaka ny amin'ny olona iray izay nanao eloka bevava izay novononano izany ka nahantona tamin'ny hazo mba tsy hanaovany hafa toy izany, izany andiny izany no nakany Paoly ampahany. Nampiasainy izany ho tandindon'ny nisolon'i Kristy antsika tamin'ny fahafatesany, izay tonga ozona ho antsika tamin'ny setrany ny ozon'ny tsy fitandremana ny lalàna, dia ny fahafatesana izay hiatra amin'ny olombelona rehetra noho ny nantikana ny lalàna. Izao nefa ny vaovao mahafaly, ny ozona izay tokony ho niatra tamintsika dia niatra tamin'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana mba ho raisintsika amin'ny finoana ny teny fikasana ny amin'ny fanahy. Galatiana 5:15. Izao no nambaran'i Ellen White ilay mpanoratra kristianina mikasika izany ao amin'ny bokyny soratany Patriarika sy Mpaminany amin'ny teny anglisy takila 3:10. Hoy izy, tsy misy afa-tsy Kristy no afaka nanavitra ny olombelona lavo tamin'ny ozon'ny lalàna sy nampiavana azy tamin'ny lanitra. Noraisiny ho an'ny tena ny fahamelohana sy ny fahafambaraka ny fahotana dia ny fahotana izay maharikoriko an'Andriamanitra ka tsy maintsy nampisaraka ny ray tamin'ny zanany. Ry mpiaino namana, tsy ho zakantsika ny fahamaizana tokony ho valin'ny ratsy nataontsika. Kristy anefa nontondro izany teo amin'ny tenany ho solontsika. Tsy rariny ve raha fohitsika izao tontolo izao sy ny fahotana eo aminy ho valim-piti ho an'i Jesosy? Aoka samy isaintsainany amin'izany sika, sady izay koa no isarahantsika androany. Mametraka ny mandrapitafa ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Andretsikivy. Adventist World Radio, The Voice of Hope, radio femini fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org na www.feofanantenana.org.